faly miarahaba antsika jiaby mpihaino ny radio sy mpizahany fahita lavitra eto an-tampon-tanàna Mandritsara sy amin'ny district ny Mandritsara jiaby agnatin'ny commune 7 ny tegnako. Izay tsy azovy zegny fa Eliana Bezaza voninahitry hoahy no tonga eto mandeha mizaha nare havako satria agnano présentation ny tegnako za tsy olo azovy fa tegna havanareo. Ino mahatonga zany? Zaho avy amin'ny Indiky dia zafin'ny président Tsiragna zay haintsika loatra olobe sojabentsika eto Madagasikara jiaby ary tavony anazy dia milevigny ao a Marosely amin'ny commune Ambarikorano. Dikan'izany tsy azovy zaho fa tegna mbola havantsika veto amin'ny district ny Mandritsara. Avy amin'ny dadiko ndraiky Kalito Justine dia avy eo Antsirabe centre mbola atsika fogna zany ke za zany dia faly mivolagna amintsika jiaby fa candidat hirotsaka ho filoham-pirenena zay za donc ny candidat ny faritry Sofia Toye. Ke noho zegny ratsiratsin-draha zala ke ny faritry misy antenne ediny farany raha tsy mahay. Ke noho zegny fomban-draha ny tsy fanaovana propagande fa fagnazavagna aminare havako ny hainanahy hilatsaka. Hirotsaka ny marimariny kokoa, hirotsaka ho filoham-pirenena. Azovy moa zany Eliana Bezaza mety efa magnitikitiky saintsika. Efa nazavaiko teo zany ny rohim-pihavanagna aty amintsika ato amin'ny faritry Sofia. Izay fantatratsika loatra koa fa président Tsiranana zany managnila avy agny Agnadrano Antsuy, district ny Antsuy zany. Avy amin'ny iadako moa zany dia avy agny Avaratra. Ça fait vinantony président Tsiranana zany babako Bezaza Jean Ernest izay ambassadeur atsika tamin'ny fa deuxième république tamin'ny fa président Ratsiraka zany tagny en France, tagny Italie, avy tagny Allemagne. Ke Eliana Bezaza zany nagnaraka ray aman-dreny zay no natonga azy nianatra tagny ivelany. Ary navita fianaragna mikasiky ny hautes études commerciales section information et organisation ary koa commerce international. Ke efa niasasa hely tagny ivelany kanefa moa noho ny fitiavan-tanindrazana dia tsy aritry mbola velogno lasite zany dadiko Kalito Justine tamin'ny taogno 570 no niantso zaho mbo hiaraka hiasa aminazy agny ambany volonay agny Mangatsa Mahajanga faharoa, district Mahajanga faharoa. Ke avy atrany zany Eliana Bezaza avy niasa bureau avy tagny Dilambato dia nirotsaka tany Antanimbary nanjary tantsaha. Ke zegny zany no asa fagnazavazavagna hoe azovy le olo managna diplôme mikasiky ny varotro sy ny varotro amin'ny iraisam-pirenena international kanefa mitovy anao, mitovy ny ankamaroantsika 80% malagasy dia tantsaha tanteraka. Zany no hidirako hoe ino ny antony natonga za hirotsaka ho filoham-pirenena. Tantsaha zany olo tsy de mahay politique, tsisy hidiragna loatra amin'izany. Kanefa tamin'le asa nataoko tagny Mangatsa zany le hoe district Mahajanga faharoa zay tegna niserasera niaraka tamin'ny tantsaha dia nahatsapa za fa agnatin'ny enim-bolagna zany no maharitry zany le vola le vidim-bary ny tantsaha, le vokatra zany vidim-bokatra. Avake marefurefo zany le fiainagna satria tsy ampy ny fidiram-bola. De te zany zahay no niaraka nitady vahaolagna hoe akory moa ataon'ny fiainagna ty mba tsy hijaly loatra. De za zany no nitondra ny resaka fizahantany tamin'io faritry io.
hoe akory ampianaragna ny lalahy ny vaiavy am'le asa fizahantany satria misy hôtel maventy zany satria misy toeragna tsara tare nandeha tagny ny s'implanter nagnano investissement tagny de ampianaragna aby na serveur ménagère ampianaragna amin'ny fitsangatsanganana magnano guide zany karakory atao magnano décoration ny sarety zany aveo mba tian'ny vazaha mitsangatsangana agnaty fôntry lastera anatanay mikasika zany izy zany le famokarana avake nagnano koa zahay karazana nanandragna zegny ary nahomby le handragna natao mikasiky latsakemiko ny fahasalamagna am'le vahoaka hely tagnatin'le tsy commune aby izy io fa fokotany telo naharo hoe akory moa tsika koa samy magnano latsakemiko avakeo izy koa fa salama atsika magnefa izy koa fa marary atsika tsy magnefa de nisy fiarahamonigny hely nihodigny sy nahomby zany tamin'ny toeragna nisy zahay tagny tonga zany le crise ny 2024 izy koa fa tonga ny crise ny 2024 dia teo tagnatin'ny fotoagna foy de foy latsaka an-tany ohatra rano very le ezaka jiaby nataonay niaraka tamin'ny fokon'ologno satria crise tegna crise marina fizahantany moa zany raha nifiaignana izy koa fa tsisy na touriste araiky tonga mizaha le tany dia vita zany le fiaignana nimpody crise nimpody jaly te zany zaho no nangalahondraha hoe to lahy arakaraka politiky raha agnaty kapila izy koa fa ratsiratsy tantagna zany raha ara-politiky am'le mpitondra atsika dia foagna koa ny kapila ary miaraka amin'ny fahafoagnan'ny kapila no mahatonga ny jalon'ologno pakagny amin'ny tsy fandriam-pahalemagna pakagny amin'ny tsy fanjarian'ny famboliagna pakagny amin'ny tsy fanjarian'ny fiompiagna de jaly mihodikodigny boribory vetaveta na cercle vicieux de lasa tsy hita zay afarany te zany Eliana Bezaza nieritreritra fa izy koa mila hagnova raha marigny am'toy Madagasikara toy tsy fifagnampiagna amin'ny fiarahamonigny raha tegna ilaigny fa akory mba hanaovagna rafitry mahomby ahafahan'ny olo mamokatra fa agny zany tegna vahaolagna dikan'izany aiza zany le toeragna avitagna mandray andraikitry ara-politiky tsy maintsy politiky zany no idiragna ke teo le ologno hotry anao hotry atsika jiaby tsara ndraiky nagnano politiky nanjary nieritreritra hiditry hagnano politiky ke zany nahatonga zaho nitady antoko kizy koa fa nitadiavigny ny antoko nagnano recherche nitady document kasiky fitondragna taloha fitondragna vaizo nivaly nihitako avy agny tsy mbola nisy fitondragna nahomby teto Madagasikara ary nampiadagna vahoaka hotry nataony fitondragna ny République voalohany tsy nohony zafiny président Tsiragna fa mba magnotania atsika jiaby amin'ny dadilahintsika ndraiky dadintsika olobentsika sojabe jiaby agny mba magnotanianare mavandy moa vaiavy mivolagna io tsy mavandy lahe mbo nagnano renseignement nalaka document satria ino nagnano hezaka zany le fitondram-panjakagna jiaby nisesisesy avy teo nagnafigny sy nagnaratsy nagnatsatso ary tegna nagnafoagna tagnatin'ny tantara ny zavabitan'ny Première République zany mahavy zaza vaizo tsisy mahay hatramivadihiny zany président Tsiragna zany tsy hainjareo ary indrindra fa ny politique natao tamin'ny Première République ary zany mahavy zaho tsy mitsahatry ny mivolagna mampahaino vahoaka malagasy fa nisy fitondragna tsara teto ary nampiadagna vahoaka na sambotra vahoaka na amin'ny lafin'ny famokaragna na amin'ny lafin'ny sosialy ary nagnano hezaka nampiala ny avy amin'ny mahiziky niditra amin'ny mazava ke mazany natonga zany isafidy tsy amin'ny mafianakaviagna fa noho ny fandinihagna niditra amin'ny antoko PSD ary tamin'ny fahavalo Jolay 2020 zaho no nifidiny mpikambagna ny mpikatroko jiaby tagnatin'ny kongresy mba hitariky ny antoko mazaha zany secrétaire national ny antoko PSD zay no mikasikigny
Eliana Bezaza fa akory moa zany ino ny raha roso amin'ny vahoaka malagasy zay ary tsara ny volagneto fa tô politique tô atsika azo magneky ankilifahin'ologno tô tsy resaka vola tsy resaka bogosité fa tô resaka fiainagnantsika iankina ny fiainagnany taranaka mandimby ke mazany tokony tandrignesagna ino ny programa ary tsy vita ny programa fa tsy maintsy mbo dinihigny mavandy moa i olo mikoragna isa mivolagna raha marigny sa mankalefaka zay ya izy koa mankalefaka baka tokony zahagna ino moa volanaovagny raha jiaby koragniny possible moa sa tsy possible raha jiaby magnanjany zany tokony dini amin'ny candidat jiaby enigny amin'ny telopolo ke zaho zany managna didy maza mitariky antoko tô tsy maintsy magnanitra anare havagna jiaby aza mbo magnekinyeky ankilifahinay mpagnano politique tandrigneso tsara fa marina ny raha koragninay zay vo anare misafidy mangigny agnatin'ny talandohantsika jiaby akagny hoe azoviny metimety aminahy zay zany le izy fa tsy hoe zaho ny mamory olo farany fondry dikan'izany zaho ny mafoaka tandremo ya na zaho ny farany manambola zaho ny farany mitikigny hélicoptère tsy magnanjany fa zay heke io manjengy are satria mila vatonareo ke zay raha jiaby tiatian'ny masonare mangilangilatra tianay atao aby jiaby fa ny antoko PSD tsy magnanjany ke hidiriko amin'izay zany ino le raha roso amin'ny vahoaka malagasy ny raha roso amin'ny vahoaka malagasy dia mizara roa famokaragna sy politique sociale famokaragna io zany tsy miala na famokaragna na politique sociale dia tsy miala amin'ny politique zay nataony première république tamin'ny fotoagn'androny fa atsika zeo tsy enimpolo sivinjato sy arivo fa 824 ke noho zany mampiasa atsika ny teknolojia moderne mba hampatsaratsara kokoa ny résultat fa izy koa ny hevitry jiaby napetraka zay efa ny dinihiny mpitondra atsika tamin'izany fotoagna zany tagnatin'ny fanjanahantany zare zany tegna nampiasa talandoha hoe izy koa fa miala fanjanahantany akory atao ty vahoaka malagasy ty mba hasambatra azy agnatin'ny fombany tsy miala amin'ny fomba gasy dia tafitanjare raha zany fa zany hoe nahongagna bonheur moa zany zareo ave tsy nampafantarina le taranaka zany tsy aizagna azy hidirako zany le famokaragna tsy ino fa politikin'ny kibo zany le politikin'ny république voalohany alohan'ny hiditra amin'le tegna votoatin'ny famokaragna misy raha roa zany tsy maintsy koragniny aloha voalohany indrindra ady amin'ny tsy fandriam-pahalemagna ndraiky ady amin'ny kolikoly zany tsy maintsy atao vaindohan-draha raha satria tsisy famokaragna homby eto izy koa goragora ny tsy fandriam-pahalemagna ary ny raha ambarako dia zao fitondragna malagasy tsary nisy politikin'izy io oka ambarany marigny anare koa tsy matoky zaho zay gendarme hitanare agnotonia ohatrino moa ny teti-bola natokagna anjehagna dahalo dia tegna ambarako anareo izy koa misy donc tsara fagnaza zany carburant fa mety hivolagna aminare zare satria zare neny miasa am'izy miatra manaigny ny teti-bola tomboko dia 0 izy koa ny agny amin'ny défense nationale agny amin'ny tafika zay agny amin'ny tafy bahoaka saigny amin'ny fitandrona ny filaminagna karama fogna donc teti-bola akao ke ino moa zany ary ave koa zany karama varimasika satria izy koa amintsika mivolagna zeo mbola tsy ampy 3 ariary ny karamany zazavao agnatin'ny miaramila ke ino moa raha antinaintsika hitondra fandriam-pahalemagna aketo amin'izany 3 ariary zany zay sakafo matsagna raiky agnatin'ny hôtel gasy ke nohon zegny i zany tsy maintsy misy mihitsy zany politique manokagna mikasiky ny fandriam-pahalemagna sy ny ady amin'ny kolikoly faharoa mpodianako igny fa mbola azavaiko zany hoe ino ny hidiragna faharoa dia ny pitsopitsony manodidiny zany famokaragna zany mazava amintsika tsara fa mpamboly araiky izy koa izy tsisy tany managna tany izy moa tsisy rano managna rano izy managna tany izy moa tsisy raha heny ny tsena tsy heny dia zavapoagna
ary amintsika mivolagna zay dia le zava-poagna zany no manjaka satria raha jiaby zany ankamaroan'izany aloha mbo tsisy zay. Ke zany maha voatery an-tena zany miditra an-tsehatra amin'ny raha jiaby zany ke agnazava tsotsotra amintsika hoe akory zany le vina mikasika raha jiaby zany. Mikasika ny tsy fandriam-pahalemana aloha ny idirako voalohany. Maro ny olo very aomby. Efa naman'ny fahafatesana zany tsy vitan'ny very aomby vonony, tapahana ambozo, holagnina ny vady aman-janaka. Zany aby raha mahazo malagasy. Ava izy efa lasa misy magnano kidnapping efa taloha karany, ava izy efa gasy samy gasy koa. Ary mbola mikaikaiky ny ambany volo jiaby mikasika ny tsy fandriam-pahalemana. Izy io asa tsy hitan'ny fitondram-panjakana. Zahay aloha mahatantsa zahay dia hitanay le raha. Azonay honogno koa, efa misy zany fandrindragna ifotony amin'ny fokon'olo amin'ny tany maro. Ohatra ataony amin'ny faritry Sofia ato zany, izy tsy amin'ny tany jiaby moa misy tany misy an'ilay hoe bisaboha. Ke ny koragnako zany, tsy hoe ny bisaboha fogna zany nandeha ampiasaigny fa mbo agnazavagna le fandrindragna misy. Izy moa tsy mety. Izy koa misy ny fandrindragna amin'ny lafiny araiky. Misy ndraiky ny tanora tsy anasa maro boe amin'ny lafiny araiky. Hatratro. Le tanora tsy anasa zany atao fandrindragna mba ho hisy organisation amin'ny toerana jiaby na commune io avy agny fotony amin'ny fokotany paka jusqu'agny amin'ny région. Zany boka ny organisation le bisaboha amintsika mivolagna azy eo. Satria tsy ampy zany le mpitandro filaminana. Izy zany tsy efa njarereriky raha fahita maso. Tsy maintsy zany atsika sivily miditra an-tsehatra mikasiky io fitandroana filaminana io. Ke mifameno. Misy ny fampiofanana. Le fampiofanana io zany ataontsika hoe misy troko telo mahazaka handro. Apetraka antsika amin'ny toerana farany ambony loloavigny an-tampon-doha ny sojabe. Sojabe vaiavy, sojabe lalahy. Ino asanjare? Ny asanjare tegna hoe isan'andro magnano séance ohatra cours amin'ny université regny zany. Mampianatra reo zaza reo ny fomban-drazana, ny soatoavigny malagasy, ny fiarahamonigny, ino ny raha azo atao, ino ny raha tsy azo atao. Satria hita maso fa ny zaza vaizo efa tsy voateza, tsy mahay fomba gasy. Tsy azo ny ato amin'ny vazaha, tsy azo ny arô amin'ny gasy. Ke noho zegny tokony atao vaindohan-draharaha zay, zany hoe fanabeazana ara-moraly. Azontsika ampidirigny akao ny mpitondra fivavahana. Mazava ho azy fa namany sojabe fogna zany. Izy koa fa olo hagnabe dia azontsika ampidirigny akao mikasiky ny fomba. Amin'ny lafiny aroa hafa satria troko telo ny koragniko teo dia ny mpitandro filaminana sy ny tafiky. Tsy azontsika atao fahavalo ny zandaro. Marigny fa tsy ampanaovagny zare direct zany le asa ny tsy fandriam-pahalemana satria zare vitsy ary tsy vitan'izany. Efa halan'ny tantsaha loatra le fomba fataon'ny gendarme affectegna avy agny amin'ny tany tsy hainy, avakeo mampiatra le tsolitra isan-karazany, tsy mety regny ke ialagna. Satria lasa fahavalo, lasa tsy mifampi-comprendre amin'ny vahoaka, lasa mifamahavalo. Ke raha koa fa hita tsy manjary baka zany ialagna. Nefany tsy azontsika riagna zare io satria manana traikefa ilaintsika. Ohatra ataon'le organisation ny bisaboha volagniko zany. Maro ane zany le fanakianana hoe tsy mifagnaraka amin'ny zon'olombelona. Magnano tondromolotro, ndraikindraiky tonga amin'ny fitsaram-bahoaka mamonomono olo fahatany. Zany aby zany ary maro koa zany le olo tapatsotro agnatin'igny, le olo fa zatra magnano kolikoly. Kizy koa fa tapatsotro dia magnano zay fomba jiaby andravagna azy io ke lasa mifamahavalo. Lasa torigny amin'ny tribunaly, lasa ny dahalo manjary olo tsara koa fa boaka avy amin'ny tribunaly avy agny ary ny olo tsara manjary dahalo mifamadibadiky raha jiaby. Ke noho zegny alaintsika zare fa agnabe amin'ino? Ny domaine na sehatra
mahamafy ny zandaro dia ny droit na lalagna ke tsy maintsy ho fanigny tanorantsika bio ahay lalagna ahay zany zon'olombelogno zany ary tsy maintsy atao izay ampifanjoko ny dina amin'ny zon'olombelogno zany hoe tsy mahazo atao ny magnitsakitsaka zon'olombelogno satria enjehin'ny communauté internationale atsika ary tsy mety zany ke io zany ampianarigny lalagna mba tsy hisiany fitsaram-bahoaka sauvage mba tam'fagnaraka raha jiaby ke ampianarigny gendarme koa atsika ny atao hoe instruction civique fitiavan-tanindrazana dikan'izany anao mila manompo tanindrazana anao misy razambe tsika tamin'ny andro taloha tagny namoa ny tegna noho ny zany tanindrazana zany ary hatramin'ny dadabe tsiranagna namoa ny tegna mbo nazahoagna zany fahaleovantegna zany tsisy raha latsaka fitiavan-tanindrazana zany ke atsika avy afara zany ny farafahakely ny azotsika atao dia manompo tanindrazana atsika satria anao tanora io zany ny mahamalagasy anao manana tanindrazana tompony anao ary anao ilaigny agnatin'ny fiarahamonigny ke izy koa ny tanora maro tsy anasa maro midonanaka agnatin'ny tsaina agny mifokarongony magnano raha tsy manjary ale zany izy ampiasaigny amin'ny raha ilaigny amin'ny fiarahamonigny ary amiagna tambikarama ke ny raha nikoraniko teo hoe mampianatra lalagna ho zany gendarme mampianatra kosa ny miaramila amin'ny ay hady lazegny hoe ay hady miaro tegna zany mila mahay miaro tegna asa natao karategna raha zany asa natao hondry asa natao boxe fa mila mahay miaro tegna izy ary mila koa mahay mikirakira fitaovam-piadiagna zay zany le tokotelo mahamasikahandro nivolaniko teo de ino zany ny tambikarama dia amiagna hasiny koa agnatin'le échelle de valeur nivolaniko teo le raha manandanja ny fianaragna CP mijotso moa zany le zaza misy tambikarama fa tsy hitovy amin'le CP miakatra BPC izy latsadatsika ny baka sy ny sisa ary ny tsy fandriam-pahalemagna ny azoko vavateo fa fontry ny asa mbola azo ampagnanaovagna le tanorantsika mahizy mba hoe ilaigny agnatin'ny fiarahamonigny mbola akeo zany hoe fagnadiovan-tanàgna zany izy koa koragniny aketo ny commune zany raha tsary ampy magnino moa ny tanorantsika tsy mbo magnanjany any koa zany le hoe magnampy amin'ny asa bureau agny agnatin'ny commune sy agnatin'ny fokon-tany magnampy amin'ny fagnampodianana ny atiala zany raha hady mbola ho atantsika aby zany ke izany no ilagnan'le tanora de zahay moa zany tsy afaka iteniteny fahatany hoe mivolagna mampanonofy ologno nefa raha tsy ho tanteraka dikan'izany tsy maintsy koragnina koa zany ino moa ny vola mifagnaraka amin'izany atsika mahay loatra ny tantsaha jiaby samy mandoa ristourna anefa de tsorigny tamin'ny tourné jiaby nataonay tambany volo tagny mbola tsisy olona araiky nivolagna taminahy hoe ino moa ny tamberim-bidy hita tamin'ny ristourna hita ao tsy pont tsy lalagna tsy famboleagna kakazo tsy fagnamboaran-tragno tsy hay ke dikan'izany izany atsika tsy magnino fa zao mpiarigna avy atrany zany le politika atantsika izy koa fa PSD tonga amin'ny fitondragna ampiasaigny ristourna atao amin'ny caisse ny fanompo am-pirenena izany le vola amentsika ny tanorantsika le vola be fa karaha mandeha amin'ny resaka tombotsoa manokagna anjare mpitondra fogna zany raha azonay hono mifomo aminjare na tsy tianjare le raha tsy maintsy ambara vahoaka raha marigny ke zany no tokony imasohagna hoe avy atrany de azo atao zany politique ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemagna zany ny kolikoly koa de volagniny eto hoe voalohany indrindra zany ny mpitondra tsy hagnano kolikoly izy koa fa tsy hagnano kolikoly ny filoham-pirenena heny zala magnasazy le olo lefitry anazy ambany anazy aka magnano kolikoly zany hoe ampiarigny ny sazy zay tsary nisy teto zay maloha hoe tsy maintsy ampiarigny ny sazy migadra zay tratra magnano kolikoly ary izy koa mpiasa mpanjakagna tratra magnano zio de afakasa tsy mahazo mipody magnano asa mpanjakagna fa zay tsy
satria olo mivonivony ke atsangana atsika ny andro masom-pokon'ologno isaka bureau mpanjakagna magnaramaso ny asan'nga ministry azovy olo niraisiny tany any azovy ny ino vola hazony tany any raha jiaby satria volantsika vahoaka ya tsy normal olo araiky mikirakira zay raha tiavany azy akagny ke atsika koa iady aminjany mila hentitra atsika fa tsy vitan'ny ministry ingia directeur ya ingia chef de région zare jiaby jusqu'à fokony tany mila rahantsika maso aiza ny andehanany volantsika zay ny ady mikolokolo mahomby okay. Kofa mipetraka zay hiditra amle lafiny faharoa zaho hoe famokaragna tsara fa aiza zany mikasiky ny tany aiza mikasiky ny raha jiaby satria atsika to zany valopolo isanjatontsika gasy mamboly aby kofa mamboly eto zany zaho miditra amin'ny politika araiky zay atsika zokinjokiny mahay azy satria raha nata tamin'ny fotoagnan'ny première république dia ny service civique ino moa zany ny service civique fanompoa amin'ny pirenena ambany faneva io service civique io dia ny fiarahany vahoaka amin'ny fitondram-panjakagna mitondra ny service jiaby miaraka na civil na miaramila izy koa fa service panjakagna na anory ny tanàgna vaovao na hagnamboatra ara-dalàgna ny tanàgna efa misy ny première république dia tegna ny fegny nagnamboatra tanàgna vaovao fa tsy magnamboatra magnanio miaraka amin'ny civilisation miaraka amin'ny jiro miaraka amin'ny rano miaraka amin'ny lalagna miaraka amin'ny poteau miaraka amin'ny canal zany ny atao hoe fagnamboaran-tanàgna ke atsika koa mahazono tamin'izany fotoagna zany fontry tanàgna manana anaragna tanambao isaka district misy ao tanambao satria ny première république dia nagnamainty molaly ny tany dikan'izany hiaka jiaby malalaka io azontsika atao atsika malagasy mamorogno tanàgna amizio aminjay zany voarasa amin'ny malagasy ny tany fa tsisy adiny tany mahatonga tany io ane satria tsisy tsony le famoronagna tanàgna e tanàgna zay misy no iadivany be sy ny maro aiza moa tsy hoisy ny adiny tany sy ny fitapitaka zay mahay taratasy iny amin'ny tribunaly mamitapitaka le tsy mahay taratasy me efa nipetraka dadiko dadiagna dia avy le adiny fiarahamonigny zay ataoko fa valopolo isanjaton'ny ady agnaty tribunaly dia ady tany aby jiaby ary igny tsy mampifankahazo ologno mampifandrafy ologno adidiny fitondram-panjakagna no magnano izay ambiance tsy ampifandrafy ny ologno agnatiny zany mila ampody le tegna asa antopisiany fitondram-panjakagna hasambotra ny ologno handrindra ny fiaignan'ologno tsy mitovy mba ifankahazo zay ny tegna antony ke noho zany tsy maintsy zany mamorogno amin'ny vilaran-tany atsika koa fa mandeha voyage regny hitantsika tsara be hoe hiaka zala mbola tsy takamaso ambadiky bongo fontra ya ary tsy olan'ny aniany dikan'izany mila développegny zay ny atao hoe fandrosoagna tany tsisy raha nanjary tanàgna nanjary nisitrika iny vahoaka malagasy mba ialagna am'le fahazaran-dratsy ny fitondragna hoe ile ny fanesisesy jiaby teo ambidy amin'ny vahiny fagnany tany satria ambany tany akagny misy raha mila trandraha tsy zany ny anaovagna azy misy zany ny aménagement du territoire izay mandrindra hoe toy atiala mila harovagna tsy azo ampiasampiasagna fahatany satria atiala io ilaigny amin'ny fitazomagna rano amin'ny asa jiaby toy misy harena ambokony tany mbola tsy azo kasikasiny satria réservé ho an'ny taranaka mandimby reto kosa ny tany azo rasaigny tamin'ny fotoagnan'ny première république izy koa fa tonga zany le fanamaintisamolaly miaraka amin'ny service civique izy koa fa vita petraka agnatin'ny 5 taogno tanàgna araiky dia rasaigny samy managna 5 hectare ny ologno ny fianakaviagna dia mifindra ny tany hafa misy zao azo tsapaintagna hitanagna agnahy-drano io hitanagna bialagnana io fontry zany tegna hita mbola hita jusqu'izy eo namoronagna barrage marobe nagnanaovagna tegna hoe foto-drafitrasany ndesy ny fitondram-panjakagna mba hampiadagna ny vahoaka zay regny zany ampodintsika izy koa fa mampody zany atsika ataoko fa tsy holagna amintsika eky ny problème ny tany
satria mipariaka dia hanantany zany ny vahoaka malagasy. Tsy olagna amintsika eky ny problème ny rano satria regny zany service ny génie rural miaraka amin'ny service ny topos domaine miaraka aby mandeha magnatanteraka miaraka amin'le service civique magnantogny vahoaka satria zany koa mila tsindriagna fitondragna tamin'ny première république tsy miambigny vahoaka andeha hagnantogno azy fa izy no magnantogny vahoaka amin'ny resaka copie ava izy atsika mahita marobe zaza tsisy copie tsy izy io izy koa fa teraka ny zaza afaka 5 taogno magnantogny koa izy aiza moa zaza aby ny teraka teto 5 taogno lasagna nefa tsy tanay agnatin'ny sekoly voasazy ny ray aman-dreny tsy mampianatra zanaka zaza mandendeha tsy miankanjo zany ambany volo agny tanianareo olobenareo fa voasazy ray aman-dreny mila magnano lamba ny zaza nagnanjany fitondragna tamin'izany ke igny zany zay fomba fisaigna sy fitondragna zay zany tiantsika ampody hoe fikarakaragna vahoaka. Ino tavela famboliagna satria famboliagna zany ny tegna mahavantagna antsika Madagasikara marigny fa efa misy vitsivitsy ny industrie na orinasa mampiasa machine kanefa zany ato amintsika PSD tsy de mieritreritra loatra hagnabe zany maloha satria fagnazavako azy efa tonga zany atao hoe mondialisation. Ino madikan'izany mondialisation zany zao tontolo zao lasa karaha tanàgna raiky ke mifampiantoko ke misy zany ny tany efa tegna mafoaka amin'ny lafiny industrie zare tany marologno ohatra Chine zay mandeha 1,7 milliard vahoaka aminazy agny ohatra Inde fa mandeha 1 milliard mahery koa vahoaka aminazy agny ary zare koa fa mamokatra raha industrial zany dia mamokatra raha nin'olo fontry be izy koa fa nin'olo fontry be lasa ambany be zany le masokariagna ke ohatra raha vokarinjare ohatra zare mamokatra telefôna ambany masokariagnan-jare satria olo fontry atsika 5 tapitrisa amokatra telefôna tsy maintsy lafolafoninjare fô dikan'izany atsika resy satria na atsika gasy raha tsy vidy le raha andivokaritsika lafo fa zare magnani ndraiky magnano industrie-njare io zare ne tsisy raha hoanigny zare tsy maintsy vidy sakafo fogna na tianjare na tsy tianjare magnanjany koa ny tanin'arabo tany karakengla zay hoe désert agny tsisy raha maniry dikan'izany atsika Madagasikara zany managna chance be hanondragna sakafo ke dikan'izany mbola mety amintsika zany le famboliagna hivolaniko ohatra hoe agnambarako anareo fa mahavelogno ny famboliagna fa ny fitondram-panjakagna no tsy mamely dia zao amiako ohatra raiky fogna atsika la vanille atsika Madagasikara zany no tegna mpanondragna la vanille voalohany eran-tany izy koa kontigny la vanille zay ahondragna Madagasikara isan-taogno misy mandeha 590 tonnes fontry zany kontintsika ohatrino kilo andresanjareo azy agny en euro misy mandeha 500 € kilo kizy koa ataontsika zany ny kajikajy amin'ny 590 tonnes ny lavani amin'ny 500 € dikan'izany ane misy recette ny vanille mandeha helitsy 1 milliard d'euros 750 millions d'euros marimariny kokoa la vanille fogna raha koragniko io mbola tsy nkoragniny jirofo mbola tsy nkoragniny café mbola tsy koragniny cacao mbola tsy koragniny letchi fontry raha tsy koragniny hatra manga fontry ny lojy ino raha tsy ahondragna atsika keto ke izy koa atsika mahazo zany 1 milliard d'euros zany agnatin'ny lalagna malagasy 700 ny recette na vidim-bokatra zany tsy maintsy ampôdy a Madagasikara ke nefany izy koa nitoboka tamintsika ny 1 milliard d'euros la hazontsika hono satria ino mba hazahoantsika tsara le raha atsika koa fa mahazo vola avy amin'ny FMI Banque mondiale na Union européenne niboaka ny fonds de crédit au FEC na magnanjany nahazo 40 millions fa tsy milliard nahazo 40 millions d'euros atsika
tamin'ny Union Européenne ke mahazany ata bravo fa matoky atsika zany mpamatry vola zany raha koragny fitondram-panjakana amintsika anefa le milliard be ntsika rô zay volantsika madidio tsy hindramigny tsisy resaka eza zany tany misy vola io zay le secret be mahatonga Madagasikara mahantra satria ministère ny finance mbola tsara nagnaboaka rapport hoe ohatrino ny volan'ny pôdy tsy haintsika zany izany le kolokolo maventy ke zany indesiko ivolagnina fa izy koa atsika ny amin'ny fitondrana izy lahy i vola i hita fa misy izy fa raha tsy atanjare fogna ke izy zany tsy idirantsika laligny loatra fa anjarantsika tsiraikiraiky misaintsaigny de impodianako amin'izay hoe efa keny tany efa keny rano tavela zany akory le fahaizana mamboly ny tantsaha efa ke koa ny vola fahaizana mamboly ny tantsaha dia izy koa hanondrana zany boka atsika tsy maintsy magnano coopérative satria izy koa olo araiky aroa telo tsy afaka hanondrana vitsy loatra fa magnano coopérative hoe miaraka zany le olo mamboly raha mitovy de amin'izay mipariaka tany igny fontry de manondrana le mandeha 1000 tonnes 2000 tonnes 100 000 tonnes magnanjany ke zany ampoditsika le système coopérative zay nahafantarana ny première république igny coopérative igny zany no miantoko ny fampianarana ny tantsaha miantoko ny fahafantarana ny masomboly miaraka amin'ny service ny agriculture miantoko ny fampafantarana ny zeziky ny analyse des sols zany mila hentsika zany satria i tany ohatra olombelogno zany izy koa marary aty hafa ody marary vavony hafa ody fa tsy paracetamol fogna fanafody ohatra zany koa tany izy tsy NPK 11 22 16 fogna no zeziky fa i samy hafa arakaraka le raha manky amle tany ke raha jiaby zany mila ampianarigna atsika tantsaha nefa ny atsika amintsika mivolagna azy eo tsisy piahy zay tantsaha zany mandeha mividy agny amin'ny magasin zeziky zay raha midy akeo tsisy olo magnambara na tsara na ratsy tsisy olo mihafa de fa mandeha ho azy ohatra raha tsisy fanjakana ke zay zany raha mila ampody zay fampianarana zay ke zay angamba ny raha koragniko mikasiky famokarana fa mbola ampiantsika araiky hoe atsika nosy anefa antsika hatrizay nagnome mosigny ranomasiny ke izy zany politika araiky zay mila amboarigny satria nagnino fontry ny hariagna agnatin'ny ranomasiny fa tsy azontsika honogno hoe ary velaran-tany velaran'ny ranomasiny io zay anagnan'ny Madagasikara gedageda tsy toko hitan'ny Madagasikara to avake tsika gaga bois de rose vamba tagny a Singapour tsara vamba Madagasikara fa vamba tagny a Tanzanie vamba tagny a Mozambique satria goragora fitantanagna ranomasiny avake koa ino agna Ampandrianomby Antananarivo agny misy ministère araiky misahagna ranomasiny jiaby ny Madagasikara akory mo ataontsika ahitany zavamisy egny amin'ny ranomasiny jiaby satria tsisy autorité agny fa agny Ampandrianomby amin'ny fomba akory mo ahafantarany Ampandrianomby raha se passé agny Mainty Rano agny Diego agny Fort Dauphin ke noho zany izy koa fa PSD mitondra ake zany tsy maintsy asiantsika hoe préfecture maritime amin'ny tany misahagna ny ranomasiny ohatra andraha zany hoe ametraka atsika Diego Majunga Morondava Tuléar Fort Dauphin Manakara Tamatavy Sambava izy zany tsy maintsy apetraka izy koa fa mipetraka ny préfecture maritime dia ny tantsambo civil sy miaramila zany miaraka amin'ny technicienne zay zany miandraikitra ao mba mahafantatra hoe ino aby miditra agnatin'ny sambo vahiny zay anaovantsika varotro adala amintsika mivolagna azy eo atsika zay mivarotro licence de pêche amin'ny vahiny zay magnome milliard maro agny Ampandrianomby agny anefa ny atsika aty amin'ny sisiny aty tsisy mahay hoe misy vola magnanjany agny satria tsisy tamberim-bidy na ariary fa
ny V8 mi-circule atao fogna ahaizana hoe misy vola doko to Madagasikara atao fa atsika atao tsisy fagnamboarana raha tsisy zany ke noho zany mila zahagna atao zany le raha ny varotra adala ny volaniko teo atsika amin'io tsy mbo mivarotra amin'ny kilo olo mivarotra trondro zany boka hazandrano mbo midy amin'ny kilo mbo misy olo mandeha mizaha misambon'olo firy tonne azonare tsy zany antsika fa mivarotra ranomasina amin'ny kilomètre manomboka avy arô jusqu'à arô ny hinao mampiasa amin'izay zareo harato hely maso rofinjareo hatra mifasiky atsika igny je hatra amin'ny hariagna sarobidy agnatin'ny ranomasina ao atsika zany perte totale ke zany goragora magnanjany le fitantanagna ke aiza moa tsika gasy hanjary ke zany mahatonga hoe kofa PSD akeo apetraka zany ny hoe préfecture maritime misahagna ny ranomasina ary zany dia efa agnatin'ny fitsinjaram-pahefagna zay zany ny point farany hikoragniko mikasiky le hoe famokarana io tsy maintsy agnatina rafitra zegny ary ny PSD dia efa nitologno niaraka tamin'le mouvement atao hoe hetsiky ho an'ny fanorenana ifotony satria mahatsapa fa izy koa ny constitution tsika tafarafara tato dia tegna manome vahagna ny resaka centralisme zany hoe raha jiaby miankina amin'ny fitondram-panjakana fohy be ary avy koa magname vahagna olo araiky zay ny président de république zany mahavy iska misy fifidianana le fifandimbiasam-pahefagna tsara tsy musclé ady fogna matoy izy tsy ady tamin'ny farany teo satria nisy olo tao nagnano kajikajy mbola nagnantegna ho premier ministre satria noho le constitution nambelany izy fogna zany nagnano kajikajy tao avy tavela le kajikajy moa tsy nahomby dia mbola hady fogna satria mahatonga an'le instabilité politique nandritry ny 5 taogno nitondrany président Hery Rajaonarimampianina dia nohony zay ady politique amin'ny fifandimbiasam-pahefagna zay ke nohony zegny ny antoko PSD dia tegna mieritreritra ny hanampody ny fitsinjaram-pahefagna izay nisy tamin'ny fotoagnan'ny première république fa niravagna tamin'le hoe ino izy ty décret ny général Ramanantsoa 73 014 sy 73 015 ke ampifidigny ny vahoaka malagasy miaraka miditra amin'ny fitondragna zany ny antoko PSD dia mikarakara élection constitutionnelle na himpody amin'ny araiky fahatsiragna na hagnano zay tiany vahoaka malagasy mbola zahagna ifotony agny agnatin'ny dialogue national za tsy mahay satria tsy za misafidy fa ny vahoaka malagasy zany hoe province autonome zany hoe fédéralisme zany tsy anjarany Eliana Bezaza mahay zany fa zay tapaka ny malagasy roa taogno ake zany no anaovantsika zay dia mipetraka zany ny constitution vaovao ary koa fa mipetraka ny constitution vaovao dia mimpody ny fifidianana président ny 5e république zay zany fanamby ataony antoko PSD koa fa vita ny koragna rafitry koragna amin'izay tsika le lafiny sociale dia nahafantarana ny antoko PSD sy ny première république dia ny lafiny fampianarana maimpoagna ary ny fiadagna ny mpampianatra zay mifanohitra amin'ny jaly ny mpampianatra izay mamaivay amin'ny andro vaizo avake koa zany ny fahasalamagna maimpoagna nisy zany tamin'izany fotoagna zany ny latsakemboko natao hoe hetra zany izay nahatonga an'io fampianarana sy fahasalamagna io azo natao ke izany ampody amin'ny lafiny fampianarana dia resiko eto satria ny raha tegna manandanja amizeo zay tsy regniregny hely noho ny examen fa ny jalin'ny mpampianatra tompoko dia mahamenatra atsika jiaby to mahay fa mpampianatra zany mandray vola 1 750 000 FMG isam-bolagna zay zany ny na 3 hetsy sy 10 aligny ke izy koa fa nalagna ny kapoakambary ohatra hoe
fianakaviagna efatra agnatin'ny tragno nalagna ny kaboka isan'andro efa tsy voalohatsony eneny ao fan-tragno koa fa lafolafo na ny jirama ke midika zany tsy maintsy tsy zarizary ny sakafo tsy zarizary hentsika tsara mitondra aretigny eza koa vola andeha gnifagna dokotera dikan'izany tsy hiova lamba mihitsy zany tsy ahazo lamba vao ny mpampianatra sy koa sakindra mahazo friperie ary avakeo kapaloaka satria noho ny fahantragna zah rô reny mpianakaviagna megnatra zah ary zah tsy afaka hagneky raha magnanjany amin'ny olo ampianatra zanakatsika nefa marary ino moa raha antinaintsika hampitanjare amin'ny zanakatsika haretigny zaho dia mampilaza eto fa ny antoko PSD dia manohagna tanteraka ny tologno ataon'ny mpampianatra ary tegna vognogno hagnome vahaolagna mahomby miaraka vao tonga eo amin'ny fitondragna ny antoko PSD. Magnino moa ny député Bekarama nefa zareo nampianarin'ny mpampianatra anefa zareo agnatin'ny fiarahamonigny tsy fondro be raha ilaigna ohatra ny mpampianatra ke kofa PSD akeo mijotso karaman'ny député miakatra karaman'ny mpampianatra akory ny anaovagna zany zay arô nahita hevitra ambaratsika vahoaka zay hebaka mbo magnaraka koa ny propagandy ataon'ny namagna candidat hatreto zany zay nahita fa ny premier ministre jiaby zay nitondra ny fanesesy teo samy candidat filoham-pirenena aby jiaby na eo Meraberizika zegny mialatsigny manonogno agnarana fa apetraka ny haja sy ny voninahitry zareo candidat namagna na Olivier Mahafaly na Jean Ravelonarivo zay nivolagna samy nivolagna hoe zay haiko ny tsisy raha vitanay tam'izay premier ministre tam primature tao tsisy raha vita ke noho zany tsy nahomby ny asanay tao ke zany mahatonga zahay irotsaka ho filoham-pirenena koa fa magnanjany no izy dadilatsiranagna rô tsisy premier ministre teto ale foanagna raha tsy mahomby zany nefa mandany vola ke ataontsika vice président fogna no ake fa tsy premier ministre satria zare tompony lasiteny volagna fa tsisy raha mahomby ke mazany raha mandany volantsika malagasy ale sitrany volanjare io sitrany avy hatrany anaovantsika karaman'ny mpampianatra ke zany maloha no aroso aketo mikasiky fampianarana eto koa tsika mikoragna fahasalamagna zany ampody amin'ny andro taloha hoe tamin'ny andro taloha latsakemboko atsika sy koa mbola salama zany samy mandoa latsakemboko satria ny famokaragna moa zany ny olo jiaby efa hazo asa dia samy salama mandoa latsakemboko ary ny olo jiaby tsy araka harary izy koa fa marary ndraiky dia ampody ohatra tamin'ny andro taloha maimpoagna ny fitsaboan-tegna maimpoagna ny fanafody ke zay donc ny raha azoko aroso mikasiky ny vina ny antoko PSD ho antsika vahoaka eto amin'ny faritry Sofia sy eto amin'ny district ny Mandritsara mbala tsy leran'ny propagande izy eto kanefa kosa tsy fady magnambaranare ny laharagna misy zay azo avy amin'ny akitsapaka tao amin'ny CENI Eliana Bezaza dia mitondra ny laharagna fa 470 ke io zany akitsapaka dikan'izany laharagna namian-Janahary ke resy lahatra zay efa tian-Janahary zany mareniny malagasy Eliana Bezaza satria natany niteraka 7 lahy 7 vavy 470 anaka hibaby ny vahoaka malagasy ray manontolo reniny malagasy. Saotra tompoko.